managny tsara lava loatra raho ty aniany fa faly nahazo ty bureau toy. Fisaora zany ty hataoko zao. Voalohany fisaoragny banky iraisam-pirenena. Mbe isaoragny ka raiky tao satria mazava tsara ianarny te hoe hijery fomba hiaraha-miasa handiovagny ranomasigny hisintomagna azy mandeha Ambovombe atoy. Raha voalohany nisy taty Androy zany. Isaoragna azy ka zay. Magnaraka an'izay misaotsy ny ministera manomboka avy agny ministera zay mandeha amin'ny fitaleavam-paritra atoy fa naho tsy ezaky nataonareo tsy vita zao. Zay angamba te hatao fa somary hanontany raho satria misy tsara nata i madame ministre teo zay hoe mandeha ny rano, ny rano avy aiza zany toy? Forage vao? Sa mitaterigna amin'ny tôbily AES? Monsieur le Président, mbô rano ny AES ty. Zay ihany. I Ambovombe toy milevin-drano madame. Zay tsy mampino ahy io anie. Mbe lavitsy nao hanao forage fa dessalement zay gn'antenaigny satria anao mandeha a Dubaï, Abu Dhabi, agny amy tany arabo tsy raha misy desert ty agny fa le le mirararara avao i rano io satria dessalement ty azo ampiasa. Zay antenaigny eo fa vita étude toy fa nandefasako ndaty nanao étude dessalement laha ta Tsirangoty Misintona am pipeline, tsy pipeline efa hoy, sept kilomètre avao avy aty Ambovombe pour 70 000 personnes, 25 millions de dollars, nitsarako azy zay aniany. Zay ho'a le tsy omeareo anay 25 millions de dollars. Vita izay. Vita izay fa le ankinina amin'Nagnahary. Zay angamba fa de mampiasa finaritra anareo mpiasa eto an, fitadidiako an'ity tany ity tanin'ny faritra Androy raha tsy diso aho. Hay lehiben'ny Andriamatoa lehiben'ny faritra. Tanin'ny faritra any Androy toy sa hafa? Tanin'ny faritra any Androy toy le nizarazara ny amle administration mpanjakagny zay tsy nana bureau teto, mbe izaho ty nanomboka izay nao tsy diso raho, tsy ato pêche ambaliky ato ty ty natomboky tamizay. Fe pêche aty aty satria miasa am ranomasina tokony handoko manga ka nao fotsy. Zay va le misaotra aty aby e. Mankasitraka tompokolahy mankatelina tompokovavy. Ambovombe teako taratara ama areo raho. Tsy taratara amy ty rahavaviko maro fa taratara amy ty Ambovombe. Andriamatoa Mpanolotsaina Avon'ny Fanavaozana ny Repoblika, Andriamatoa Filohan'ny Antenimierampirenena, Andriamatoa Praiminisitra, Lehiben'ny Governemanta sy tsika rehetra mambra amin'ny Governemanta, ho antsika rehetra solombavambahoaka maro tonga eto, misy Androy maro ao feie tsy misy mpiary Ambovombe. Ho antsika rehetra manamboninahitra sivily sy miaramila, ho antsika ben'ny tanàna, tompokolahy sy tompokovavy, maiky hetika hivazoho i Bilezy naho Liko, ataoko fohifohy avao isaontsay isaontsay herao satria maro ndaty be tao. Ndray izao, hitalily era, hitalily ty antondia ay atoy ty fagnavelo ay atoy ino. Zao tikagne manao fety mikasiky route nationale numéro 13 mampitohy an'i Faradofay naho Ambovombe. 108 kilometatra io, isaoragny manokagna any Union Européenne mba mangataka azy hitsanga azony izao teny gasy izao fa fantany. Mila ao ka lehiben'ny Banque Européenne d'Investissement namoaky vola i damama i vola i reky. Tompo lakile! Tompo lakile! Misaotra anareo, iereo nanome vola i. 100 tapitrisa dolara mahery ny laniany nanaovany vola i. Ino i lalagna io? Hamaray, miala etoa zahay andeha Faradofay hitokagny ka RNT Doza lahata mananteniny agny mahita mahavazoho azy. Union Européenne avao ka zay. Fa tamy maraindray, tamy maraindray zahay nandeha Antsombe agny. Nivazoho fandrosoagny famboaran-dala RN dix. Igny ka banky iraisam-pirenena manao azy. Tsy ao manko reky. Fa io hamboarigny laha tetoa Ambovombe hatra Andranovory. RN 13 toy. Ity ka tsy mahay mavandy. Satria zao ka i hira i Mihaja niany e, asio vandy koa reka asio vandy. Fa itika tsy mahay mavandy. RN 13 io a, banque i Union Européenne ty nanao azy. Zaho mbe chef de région tetoa tam 2017 ty niboaha i vola ao. Hery Rajaonarimampianina ty nanao sonia azy tany. Zahay anisany nanao sonia, chef de région. Fa misy ndaty niavy tetoa nanao tsy tasasy zay tsy misy lira io. Chef de région tetoa raho nagnatriky fagnasoniavagna an'io. Zao raho mimpoly président izaho ka ty mitokagna azy. Tsy eken'Agnahary raiky hitokagny raha io. Ndao soloniko agnara zay. RN 10 toy, asa ty ka miaraka amin'ny Banque mondiale toy. 2028 io raho tahin'Agnahary tokanany ka. RN 10. Fa tsika tsy mijanogno eo. Maro ty raha hatao Ambovombe atoy. Misy raha zay zay mba teako natao ndaty zay am commune eo. Magnino ho raiky fa zaza manao akory? Zay ty raha mba teako eo. Naho tsy mahavita raha am tanàgny toy, mialà teto. I androany e famboarigny pavé miala Ambovombe etoa mandeha Antsirambody. Pavé iny. Le ndao mianga Antsikara aho amy Sevohipoty atao pavé kay Sevohipoty. Io aérogare io tsy ho farany lalandava ty Ambovombe. Hamboarintika kay io. Mba hipetahagny avion io teto. Fa isan'andro faradofay ao avao io mipetaky. Mety ho tobily minday ndaty eo. Amboarigny kay io. Rano. Mikasiky rano. Fa misy programan'asa fa manomboky lahatandranogoa eo. Hisintomagny rano lahatamandrare mambovombe mbetoa. Ho eny zahay maraindray, vazoho zay asa zay, fanombohana. Fa le tsy mahavita i Ambovombe zay. Fa fa nandefa ndaty mbetoa raho nanao étude. Nanao étude ty fanoagny dessalement. Dessalement zao i nazavagny androany e, famadihagny ranomasigny eo ho rano azo azo fisotro naho fambolegny. 25 tapitrisa dolara ty vola paia ty ka hamboaragny izay fe vita io. Velaomareo agny raha efa ho tsy fantatse fa fanao ndaty maloto aby kanaly. Velaomareo agny. Tsy maintsy misy rano avy ty toa. Zay ty mikasiky ty asa. Mety misy tsy tiaroko fa le nipoliako naho avy eo naho tiaroko avao. Fa i mpanao ino moa? Mpanao poésie niany zafady koa. Tsy fantako FFM io zao, zaho tsy président FFM. Zaho président-ny fan fiadidiana ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara. FFRM na ho teny gasy na ho teny français PR PRRM lavitsy ahy FFM zay. Zafady koa. Tsy lasa mitambatsy raha io, tsy mety. Raiky ka ty député a Beloha ao fa i ndaty atao sady aty zay. Zao. I Lucien ex député ka ao Beloha fa izao a. Naho ty fahafantarako azy ex député Lucien ty ninday mpihira reo. Le atao izao zany hoe ex député Lucien lasa mitambatsy taitsy député atoa ha akory zao mila azavaigny zany lasa mitambatsy magnaraka an'izay nanao vavolo nijoro vavolombelogny ty Mihaja teo mikasiky ty maha mpiandry ahy zaho tsy hipoly amy ty hoe nanao akory ty naha mpiandry ahy fa izao ty atao hoe mpiandry Le ndaty natao handefitsy. Raiky zay. Ho tia filongoa, fihavana. Tsy tia tegna. Tsy tia kolikoly. Ary indrindra indrindra manetry tena. Tsy tia manambony tegna. Zay ny atao hoe mpiandry. Ary manao asan'i Jesosy ny atao hoe mpiandry. Zahay naho fa nihosoran'ny mpiandry le mampihavagna zay ty asahay. Fa tsy mampiady. Ty teratera o ndaty, ialao lavitsy. Tsy amako zay. Tsy amako zay. Zao ty ahy an, ataoko renagnahary, re vazoho areo aby. Androany, tadidio daty androany itoy. Fa ho teneniko eto zao, zaho amy maha mpiandry ahy, Mamela heloky ze ndaty nagnananao raty ahy amy faritsy Androy eto. Ary naho fa mamela heloky vonogny hilongo. Mampikoronta ty Androy toy, Androy hoe raho. Le izahay Ambovombe eto. Marigny sa tsy marigny? Marigny! Te aly tika Ambovombe eto. Mialy atia, mialy aroa, miteratera atia, miteratera aroa. Le mana-talenta tika naho miteratera ndaty. Fa izao, kia! Vonogny raho hihavagny na miia na miia. Vavolombelogny nareo. Fa mandeha am-piangonana zay ao zahay milongo. Na ia reke na ia mba ho soa, mba ho fampandrosoa ny faritsy toy, aleo hilongo. Mitambara raiky fa tsy ho tsiririgny avao am-terateran-daty hatea aly. Vonogny raho, vavolombelogno aby nareo a! Na ombia na ho vonogny ila indaty raiky izay, tsy tononiko tahina izay, indaty raiky izay ka raiky. Vonogny raho ho avy eto hihavagna. Le mandray avion raho lahatagny juste hihavagna avao ty aviako eto.